Ny fony mba manina ve? Nofinofiko mantsy aok'izany ô zatra tanàn-dehibe. Alao ito sangodinao aho fa lavitr'ady io hokotranina. Mahatsapa eny mantsy eto izao fa lavitra anao mahamanina. Hiromborombo ny fanaovantsika ny ombo alahelo masiaka. Ry arivo mamoha alahelo, itodihan'ny fo sy fanahy, itobian'ny tsiambaratelo ifamatoran'ny azy sy ny ahy. Ianao no tsy afaka an-tsaina, ionenan'ny olo-malalako, impolo kely ny fo mitaraina, manao ahoana ry izay kialadalako. Mahefa. Meva. 24 jona 2001. Mankasitraka. Tsy mandeha amin'izay laoniny nefa tianareo foana ô. Misaotra anareo mianaka. Eny ary.